Ny lalao fitia. Nosoratan'i Isabelle Razanamampionona. Ho lalaovan'i Niravo. Salohy. Carole. Miaraka amin'i Faly. Rakoto. Fetra Sarobidy. Ary Sinez. Nandray feo sy nanatontosa. Anjary Liva. Ndry! Ary inona koa ity manasa vinany an'lah? Izany raha enlah ah, koa ah, ah. Ka misy taratasy avy any am-piasana akia ity a. Taratasy inona? Iraka ampanaovin'ny lehibe ahy e. Ho any amin'ny faritra atsinanana anefa ny fahasalamako mbola tena atahorana mihitsy. Sady tsy moramora koa le miady amin'ny asan-dahalo a. Elah koa tsy mbola mahazo mandeha mihitsy e. Ka eo mihitsy nge no mahalasa ny saiko e. Tsy misy olona afaka hisolo ahy mihitsy anie ao am-piasana e. Dia ahoana? Tena tsy hitako akia izay hatao a. Ny heriko anefa tena mbola kely. Tena tsapako hoe tsy hahavita ny asany aho e. Ie, elah ty mila miala sasatra tsara fa tena mafy iny nahazo an'lah iny ko. Ka ny loza ange ry ango dia izao e. Raha tsy mandeha dia mety ho voaroaka na hifindra any amin'ny toeran-kafa mihitsy. Fa angaha tsy fantatry ny lehibe anareo ny aretina mahazo an'lah e? Fantany tsara fa ny asa hono tsy miandry marary e. Andray kosa. Ka zay akia no tiana ataoko. An, matoria aloha ialahy e. Rahampitso hita eo izay atao. Zay fa tafandria-mandry. Andriako e. Aleo ary lango hisolo an'lah any a. Oh, oh, Iango a, tovovavy ange ndry e. Ka zay ny hevitra hitako hoe hanavotana ny asan'ny lako. Hum, tsy mety izany. Bandy be daholo nge ny maka any sady tena jilamboto e. Tadidio fa adalo nge ny nenjehana any e. Fantatro tokoa izany e, nefa izay no hitako tsy mety fara famonjena ny lahy ka aza lavina. Iango a, tsy laviko izany fa saingy ndry kosa tsy ataoko sorona any ka. Efa voaomako daholo letsy ny tetika rehetra ka aza manahy elah a. Tovovavy sahy aho ary mety hahavita mihoatra ny vitan'ny lahy ka ataovy tsara tso-drano. Ah, Iango. Kambana anie tsika e! Ary tena mitovy tanteraka ka miangavy an'lah lesy a! Aleo aho handeha. Meo ahy fotsiny izay mombamomba an'lah. Dia tena sahy ve ndry e? Sahy hoa! Fitiavako an'lah daholo ange no anaovako an'izao e! Misaotra akia. Efa zatra hiady aho e! Any no ampihariko ireny fanaovana karate sy kung fu ary judo nianarako ireny. Mivavaha ho ahy fotsiny. Eny ary ry zandry keliko a! Dia rahoviana no miainga? Rahampitso hariva. Andeha ho any amin'ny bakoly mpanao vola aho aloha hanomana ny zava-drehetra e. Eh, dia lasa le iango kely. Mampalahelo ahy ny anabaviko iny. Dia tena sahy izy marina. Andriamanitra ô! Mba tahio iny zandry kely iny hahavita ny adidy any ary ho tafaverina soamatsara ety indray. Tiako loatra mantsy iny zandriko iny. Malahelo ahy sady aho zany. Iango. ohatry ny lehilahy mihitsy aho. Aty izao tsy misy mahalala fa tovovavy aho. Lango ihany ny fahalalan-dry zareo ahy. Ny feo fotsiny rangahy mila atao besobeso aho. Sady le sefo masiaka sy mitrerona be ery. Soa ihany fa kambana tena mitovy be izahay dahy ka mora tamiko ny nanao sarin-dahy. Fa raha tsy izany angamba. Lango. Sefo. Miomàna fa engintsika izao dia izao. Dia ataovy am-pelatanana daholo ny fitaovam-piadiana e. Ieny sefo. Andao zalahy a! Henjana iny ady tamin'ny alina iny a! Soa ihany fa efa zatra kitrana fa raha tsy izany angamba dia raharaha ny nanjo ahy. Ohatry, lasa saina be nge ianao izany e! Sefo. Tena tsy nampoiziko hoe nanana fitaovam-piadiana mahery vaika be ry zalako. Mino aho sefo fa nisy namatsy ry zareo. Eny e, tsy ferana aloha izany e. Fa izao tokoa aloha e, mandehana ianao miala sasatra kely dia rahariva mitohy ny ady. Ataontsika hazalambo ireny e. Ieny sefo. Hay ve aty mba misy toerana tsara ohatran'izao na dia dahalo aza e? Etsy ambany etsy izao misy rano madio be. Andeha ho eny rangahy na dia hijery fotsiny aza. Sady feno voninkazo tsara tarehy ery. Oay, misy olona mandro sy misasa kay ireo. Izany hoe misy trano izany ity ity raha azoko tsara. Vehivavy roa ireto. Ary tena variana be ry zareo izany a. Tsy hitany akory aho mijoro eto nefa aleo mailo ihany ka. Tanin-jiolahy ity, tsy hay izay mety ho fandrika. Oay, zovy! Tena hitany aho marina. Dia inona no havaliko azy? Zovy moa ianao io? Oh, vahiny aho. Tonga mba hizaha tany aty aminareo. Tovolahy fotsibotsika. Anao tsy mavozo? Afaka miresaka aminao ve aho? Andraso aloha an. Mpanompo, ahorony ireo lambantsika ireo fa mbola hiresaka kely aho. Tena tsy mampino hoe aty amin'ny toerana ohatran'izao no misy tovovavy zarazara hoditra, tsara tarehy sy lava volo be. Ie, ka zovy moa ianao e? Ho lazaiko azy ve hoe lango aho? Misalasala ianao izany an! Izaho Batsoa zanaka vavin'ny mpanjakan'ny ala. Faly mahafantatra. Lango no anarako. Ity indray Kamita, mpanompo vavy nomen'i babako ahy. Aiza nareo no mipetraka? Ao anaty rova. Rovan'i baba. Batsoa a! Ianao niteny teo hoe tsy matahotra, fa misy inona kay ety? Fanjakan'i baba tsy tia vahiny. Fa maninona ny vahiny? Mahafinaritra ahy ianao an! Hanavotra anao aho. Mandehana aloha miafina. Izany efa tamin'izany ny miaramilan'i baba. Fa. Mandehana e! Eto ihany ny fotoana rahampitso. Izay fa veloma. Eny ary e! Veloma. Mety lalana ahitako ny marina iny an! Aleo mody tambatambazana. Lango, fa taiza ianao e? Ny olona rehetra izao miandry baika avy aminao ko. Ka nitady ny marina aho sefo a. Hmm? Ka naleoko niasa irery aloha amin'ny atoandro e. Ilay midorororo mantsy hainao ihany ko. Eny e, marina tokoa aloha izany e. Anio alina aloha mijanona kely fa hitako tena reraka daholo ry zalahy. Hum, izay mihitsy. Ka ndao aloha hifandom-bera kely ary e. Tonga dia alefaso fa ho avy aho. Ok ary, hiainga mihitsy tiako. Noheveriko fa tsy ho avy ianao ry Rango a. Tsy mandainga aho. Anao mbola tsy manambady e? Voalazanao? Andao ary aloha hipetraka e. Eny tokoa, mipetraha. Ah, Lango a. Tena mahafinaritra be ahy ianao. Toa satriko foana hahita anao. Izany ve? Maro lehilahy aty aminay fa anao tena manaitra ny foko a. Izany? Raha tsorina dia tiako ianao Lango a. Ary tiako mba ho vadiko mihitsy aza. Ha, dia ahoana izany? Ity tovovavy ity tena hitako tena tia ahy. Ho ekena sa ho lavina? Izaho koa nefa tovovavy ohatr'azy ihany. Nefa aleo mody ekena dia avy eo hita eo ny tohiny e. Baboina tsara aloha ny fony. Ha, ary ianao tsy miteny? Tezitra? Azafady ary moa e. Tsia, Bajo a, raha ny tena izy dia izaho no tokony hiteny aloha. An? Izaho nefa tia anao taloha. Izany ve? Fa aleo antsika ihany aloha izany an. Aza lazaina amin'ny babanao. Eny ary e. Mba nanahoana ary izay ango any e? Any koa moa tsy misy réseau iantsoako azy akory ko. Za moa izany dia tsy maintsy misitrika ato foana satria sao hitan'ny olona. Indrindra ny any am-piasana. Maninona anefa moa raha manao sarim-bavy aho dia hanaovako daholo ny akanjony ango e? Dia mivadika ho ango vetivetika mihitsy. Sady zay koa mitovy be ihany. Ny feo fotsiny rangahy no atao kelikely mitovy amin'ny an'i Ango a. Mino aho fa tsisy hahafantatra hoe rango aho amin'izao. Tena mitovy be amin'ny ango aho. Aleo rangahy aloha ato am-piasana amin'izay hanontany vaovao momba ny ango aho. Mandroso mademoiselle. Inona ny azoko atao anao? Bonjour. Bonjour dia mipetrapetraha mademoiselle. Merci. Ary inona ny atao anao e? Saika hanontany aho tompoko hoe efa misy vaovao ve? Vaovao inona izany? Ny anaba... Oay! Saika loza marina. Aza mba mandainga ihany ka. Ny inona mademoiselle? Ny anadahako lasa nampandry tany any. Hay ve e! I Lango izany ny anadahinao? Ee. Mitovy be mantsy nareo ko. Izany ve? Tsy nahare vaovao momba azy mihitsy hatramin'izay nandehanany izay. Salama tsara daholo aloha ny any e. Ary mbola am-perinasa daholo ry zareo. Ka tsy izany mantsy fa tena mitaintaina be aho. Izany e? Iny ihany ange no mba anadahako e. Ah, aza matahotra ianao e. Omeo ahy ny numéro an'ny finday anao hiantsoako anao raha vao misy vaovao e. Euh, ty ary tompoko. Itolo ny anarako e. Aza manahy fa antsoiko ianao an. Ny anahy kosa Iango. Misaotra betsaka dia veloma. Veloma Iango. Mandalova matetika an. avelan'i Baba hivoaka ao anaty rova intsony ary Lango a! Fa maninona? Misy manamboatra hono, sady fahavalo tena ratsy fanahy mihitsy. Dia ahoana? Malahelo be anao ako. Fa misy firy moa ny miaramilam-babanao? Tena be dia be. Sady tena mahery daholo no mahay miady a! Dia inona no ataon-dry zareo? Tiako ianao Lango ka tsy handainga aminao aho. Holazaiko anao ny marina rehetra momba ny tsiambaratelon'ny babako. Mihaino anao aho. Tadidio tsara anefa fa tena tiako ianao a! Tonatonana. Miboredika mihitsy ny olona amin'ilay kala amin'ity. Mirediredy. Tena lasa anao mihitsy ny fitiavako rehetra. Tapitapy ity marina. Malaso daholo mantsy ny ao an-dapanay ao. Ny tena marina ve? Sady tsy mitsitsy mihitsy ry zareo. Fa izay rehetra manelingelina azy dia maty daholo. Ka mba toroy ihany ny rovanareo e. Tena satriko saingy tsy afa-manoatra aho ka. Maro be mantsy ireo miaramila mibaba. Izaho aza ange mangalatra fotsiny aho miresaka aminao e. Fa raha tratra angamba dia ataon'i Baba asa. Nefa aza manahy ianao fa rehefa lasa manafika i Baba dia ho entiko any aminay. Izany an? Misaotra malala a. Dia tena tsy misy mahalala ry zareo fa tovovavy aho no manao saran-dahy. Fa dia mino daholo hoe lango aho. Mba manahoana tokoa ary izay izy any e. Aty koa moa tsy misy réseau mihitsy ko. Ah, izay no tena olana aty. Rehefa milamina ny aty mody any ihany aho e. Miala tsiny ramatoa kely raha manelingelina anao ka niantso tampoka. Ah, tena gaga be ah. Fa misy vaovao momba ny anadahiko angaha? Ah, ka. Fa angaha moa raha tsy izany tsy ho aty amiko mihitsy ianao e. Eny e, efa aty aho ka lazao ary e. Tsy izany fa manasa anao mba hiara-hisakafo amiko any amin'ny hotely aho raha sitrakao e. Zao dia zao ve? Ie, raha sitrakao. Raha mety angamba ny aleo rahampitso dia mba miomana tsara aho. Raha izao mantsy ohatran'ny tapoka be amiko. Eny ary e, tsy hanaiko any ianao a. Le adala be ty. Dia tsy fantatr'elah ve fa bandy be toa an'lah? Batsoa, fa makaiza foana ianao ty e? Mitsangatsangana aho ko. Ah? Tsy efa miteny aminao moa aho hoe tsy azonao atao ny mandeha irery ah. Za ange baba tsy mandeha lavitra e. Eny amin'ny tambolontsika eny ihany. Ah, tsy ilaiko ah. Raha lasa babo any ianao dia ahoana ka? Baba a! Zao an, manomboka izao an, dia ento i Kabila hiaraka aminao na ho aiza ianao na ho aiza. Eny re baba. Ho toa anie ny teninao. Ianao indray baba tsy hahasakana ahy tsy ho any lango ah. Tiako iny. Ah, ka ahoana, mety aminao ve ilay sakafo? Tena mety ka, sady tena matsiro be fa misaotra. Sady adala tompo ve ity joleranay a? Ah, tsy misy fisaorana ka. Fa mba mahazo miresaka aminao ve aho e? Fantatro ange na tsy hiteny aza ialahy. Sao heverin'ny lahy fa dia vehivavy ary aho. Nefa soa ihany. Kay tadiavin'ny lahy alaina izany ny anabaviko. Toa tsy miteny i Ango e. Lazao fa mihaino aho e. I Ango? Diso ve aho raha hiteny hoe tiako be ianao? Za ve? Ie, ianao no tiako e. Ary tena ho alaiko vady mihitsy raha mety Iango. Le tsiary lahy ty mitomatomana. Eh, ka ny problème ange dia zao e. Mhm. Ny momba anao aza tsy fantarao koa hoe avy aiza, iza ny havanao? Oay, azafady tokoa ry Iango a. I Tolo ny anarako e. Ato amin'ny toby ato ihany aho miasa. Fa avy any Andavabiby any mantsy ny tanindrazako e. I Baba no anaran'ny raiko e. Manana anabavy aho. Dia ny handrato fianarana no nahatongavako teto Tanà dia naleoko nanao miaramila e. E, ka ny antony nanontaniako an'izany mantsy, izaho tsy te hanandratsy ko. Eny akia, ho fantatrao miandalana ihany ny momba ahy e. Izaho koa afaka mamaly ny fanontanianao. Fa mba afaka mamaly ahy ve ianao e? Aleo mody ekena e. Fa raha vao be vinany io tonga dia amboariko. Izaho ange bandy e. Iango, ekenao ve ny fitiavako? Aleo rangahy mody ekena. Fa vao manao fihetsika hafahafa eo lah dia. Eny ary e. Nefa tsy mahazo mifanoroka na mifampisakambina tsika. Mahatonga fakampana ho amin'ny ratsy mantsy izany. Eny e, tsy maninona. Faly be aho. Le adala be ty. Ho diso fanantenana eo ialahy. Ary iza koa io bandy io? Toa mierikerika sy mailomailo be izy izany. Hahita raharaha amiko io raha vao manao somonga eo. Ary inona ity ataony? Tena misy zavatra ao ambany ao. Inona ary? Maninona moa raha atonoko e? Sady toa tsy misy fitaovam-piadiana eny aminy. Aleo aloha atao an-tanana ny basy. He! Aza mihetsika! Raha vao ratsy fihetsika eo ianao dia apoakako amin'ity ny lohanao hiparitaka a! Atolory moramora ny tanana dia andao hanaraka ahy. Ha! Toa miseho mafy loha fa mitady inona? Andray tolona! Efa zatra Sidona ity a! Zany kosa ary matatazo! Aza malaky mihotrika e! Zany ny aina ka te hanao. Andao! Raharaha ty marina dia tena heverin'ny olona fa hoe vehivavy a. Itony ny avy any Andavabiby. Hafahafa koa aloha ilay anaran-tany e. Milaza zavatra izany. Iango! Iango! Mody tsy mahita indray a! Fa iza koa ity sipa kely ity? Dia ho naman'i Iango ve? Dia iza nefany e? Iango moa kia! Aza miavonavona. Bonjour! Manahoana ô? Hafa indray izany. Fa angaha ndry mikohaka sa marary tenda? Be fanontaniana koa ity. Ho tratra eto ihany ny marina. Toa fahatanina be ny feo an-dry. Fa vitan-dry akia ve ilay izy fa ilaiko amin'izay a? Ny inona moa? Ndry koa akia e. Ndry ihany aza no nisisika anao an'iniko. Ka tsy tadidiko akia fa be ny zavatra ataoko a. Mody fanina ve ndry sa manatsafa e? Fa hoe miasa saina akia a. Tsy izany mantsy fa lasa nanafika any atsinanana any ny anadahako. Aleo ary fa ho any amin-dry aho rahariva e. Izay vao veloma vetivety. Veloma? Hum. Mahafatifaty. Maronjandronjana tena misy ho jerena ilay zanak'olona. Tsy manahirana ny maso kosa aloha ny mijery azy e. Namany amiko izany iny dia iza no anarany? Inona ny fombany? Hum, tantara ihany izy ity ka. Tena marina e. eo izay ilay zana-tomony iny e. Tena ohatran'ny tsy sahy nitany ny anarana aho izao silaka be eo. Jereko ato amin'ny finday an'i Haingo ato rangaha. Be loatra koa ireto anara-tovovavy ato. Dia mety ho iza amin'ireto re? Vola, finaritra, ekena, fitia, ravaka, andraso e, erana, lanto, maro be koa rangaha izany e. Ho tratran'ny lainga. Ndeha rangaha hitadiavako hevitra hafa fa tsy ampahafiry ny efa natao io a. Iango, tsy hain-dry akory ny hidirako teo fa tena lasa saina be ndry. A, maninona akia raha mba atao hoe Kanto ny anaran-dry a? Kanto? Eh. Iango a, efa anarako ihany ary izany ko. Tena tsy ao mihitsy ange ndry ity e. Kanto Erantsoa no anarako dia izay no nanaovana azy hoe Erana fotsiny. Maninona moa tsika raha hoe mba miditra any amin'ireny trano fivarotana lamaody ireny amin'ny sabotsy akia? Mahagaga ahy mihitsy ity ndry ity kia. Tena lasa olon-kafa mihitsy ny toetran-dry. Tena marina moa e. Fa ahoana akia? Ka ndry io indrindra anie mibedy ahy isaky ny mahatsiaro fividianana lamaody fa hoe mandany vola e. Zao ka i ndry indray no mitaona hividy lamaody. Raha tsy namako efa fantatro hatry ny ela ndry a, dia nataoko hoe tsy ianko fa olon-kafa. Tena olon-kafa tokoa akia ity ry Manjakely a. Ho traingo eto ihany angamba dia izay vao fahafaham-baraka raofina amin'ny sobika. Iango, misy olona eo am-bavahady io. Azafady akia fa hijery azy vetivety aho. Fa inona ary mahazo an'ikala kely iny? Mahavariana. Mandrosoa. Ah, misaotra. Hay manam-bahiny ango. Ee, izy no Herina namako dia izy akia ny Toly namako ah. Faly mahalala an'i Toly. Za koa ry Herina. Mipetrapetra daholo aloha e. Dia inona no arosoko anareo? Aza misahirana akia. Maikamaika fa haka ilay izy fotsiny aho rahefa ao. Ka ilay izy ange. Tsy mandroaka ny Herana ange ny fahatongavako e. Efa ela ihany aho teo ka. Sady isika anie samy naman'i Ango e. Tsy maintsy mihaona eny ihany. Izany fijerin'i Lety an'i Herana. Raha sakafo efa lany ela i Herana. Velomy i Herana. Velomy nareo. Veloma akia. Oay, saika adinoko. Hilomano isika amin'ny lahady tolakandro ry Ango a. A? Eny ary e. Andao koa tsika hijery fampisehoana any Antsahamanitra e. Andao ary e. Tena mafy lesy iny tamin'ny alina iny a. Ah, dia tena maiky anao ry lango e. Tena manana herim-po hafa mihitsy ianao. Asa ange no aleha aty e. Eny e, marina aloha izay. Ah, fa andao aloha tsika sy ialahy mba hisaika kely fa tena ohatry ny mafana be nge izany andro izany e. Ie, tena mafana tokoa. Ohatry, ary ianao ve hoa tsy mafana amin'ireny akanjo mafana be ireny foana no anaovany a? Ka matahotra tazo aho letsy dia aleoko manao mafana sady moka tena manaikitra a. Hum, eny e, marina ihany aloha izany e. Ah, ka andao amin'izay ary e. Tiako mahasosotra. Oay, Ah, ahoana? azafady sefo a, mbola misy zavatra ho vonjeko sao dia izao. Ay, ka any an-drenirano izany ny ony e. Aza ela ary e. Ok sefo. Tsara tarehy Herana. Manana bika aman'endrika hafakely izy. Dia ho sanatria ve ka ho lavo aminy ny fitiavako dia hampirafa an'i Ango aho e? Iango. Iango. Izy koa tsy ratsy na dia mitomban-dahy aza. Eh, inona ty atao? Eh, Iango. Miverinao faherina angaha? Ah, saro-piaro be kay izy ah. Eh, ka olo tiako ve tsy arovako e? Eny re ry malala mihanta kely tsy azo orohana. Mahasosotra tsy. Iango ah. Dia roviana ihany ianao vao ho lasa vadiko e? Mbola tsy haiko akia izany ah. Tsy ange izy hitondran'ny anjara sy ny lahatra e. Hum, ekena tsy ifandirana e. Mba fantatrao moa ry Lanto fa tena tia anao aho. Ny faniriako raha mety ianao dia ento aho hanaraka anao any amin'ny toerana misy anao fa vonona hitia anao mandrakizay aho. Mbola sarotra izany ry Patsoa a. Mila angatahana amin'ny babanao ianao. Baba hoe? Tsy hanaiky izany izy sady efa nolazaiko anao fa tsy tia vahiny izy hoa. Lango, fa fa ahoana izao? Izy no iza ka a? Sefo, izy no Batsoa ary izy no sefonay aty. Sefo? Ka inona mahataitra anao amin'izany sa. Moramora ianao sefo a. Tsy azoazoko ny namanao fa olo-masiaka. Misy ilan'i sefo ahy angaha? Miandry anao any an-trano aho. Voaray sefo. Ka inona ny zavatra ilany anao? Aleo aho Batsoa any vetivety ah. Rahampitso indray. Aza malahelo piso an! Eny ary e! Fa ianao nge tiako lango e! Ny tsy hanova ny fitiavako anao izany. Miveloma ianao? Veloma piso a! Veloma. Tena sambatra aho tsy hahita lehilahy ohatran'iny intsony. Tazomiko mafy ny maha irery. Ay moa dia ilaozanao mampiaraka fotsiny e. Inona ny fanazavana momba an'ireny kely a? Oh, sefo. Hmm? Tsonoko amin'ny fitiavana sandriko Batsoa hanolotra ny lehibe an'ny dahalo. Hmm. Ho rendrika amin'ny fitiavana an'iny ianao e. Eh, mino aho fa ho adinonao hatramin'ny asa ange e. Tsara tarehy nge le zanak'olona e! Reny ny atao hoe sarom-pitiavana hoentina miady e, matokia ahy ianao sefo a! Eny e, ho hitako azy izany ko. Za tsy maintsy hiakatra any an-drenivohitra no tatitra amin'i Rebeka dia apetrako aminao izany ny fibekoana an'ireo miaramila ireo e! Matoky anao aho a! Eny sefo. Mahazo mandry ivohon'ny vato ianao e! Ho tontosaiko ny baikonao. Sefo, ny tonga soa. Inona ny vaovao sefo? Misy ka, tena bobaka mihitsy ko. Reto, reto amin'ny taratasy reto daholo ny tatitra. Izany hoe kely sisa dia ho vita aloha ny asa any. Ein, ka salama tsara daholo ny miaramilantsika? Ah, en forme daholo ka. Ay, Sady tena mahavita ange ry zalahy. Tsy misy manao kinanga fa tena miasa mafy na andro na alina. Ay kosa. Mhm. Ah, andeha hody hiala sasatra kely aho aloha e. Tolakandro aho miverina eo sady mety efa tonga any ny lehibe amin'izay ko. Eh, omen-dalana ary ianao sefo a. Dia mialà sasatra tsara fa mbola be ny asa. Ah, misaotra ary e. Mahay aloha e. Zakako ihany hirana. Erana aloha tena tiako be. Saingy tsy mbola mahazo misehoseho ao amin'ny mahalango aho aloha raha tsy tonga i Ango. Sao dia tratra eo i Mpisoloky. Mijanona ho sarim-bavy ihany aloha hatreto. Oay, ay tokony hietsena kay a. Aleo rangahy miomana dia handeha. Kay, mandona fotsiny le rangahy ty. Ah, azafady madama, azafady a. Eh, tena miala tsiny re tompoko. Eh, tsy maninona ka. Ary tsara fofona be nge izany ranomanitra ao izany e. Mamerovero be ery. Henoko. Ango! Ango! Erana, manao ndry? Salama akia, manahoana tompoko? Salama fa misaotra ka. Fa iza io ry Ango? Olona nandona teo io fa tsy haiko a. Setra no anarako aloha e, azafady indrindra. Faly mahafantatra. Andao andeha ry Erana ka. Ndao ary e. Andraso vetivety e. Ah, ty ny numéro téléphone-ko dia mba azonao omena ahy ve ny anao aloha e? Tsy azo ka. Fa maninona kosa akia? Ka olona tsy fantatra rehetra io ve dia omena e? Ao no hampahalalako anao ny momba ahy. Ao mba raiso moa ty e. Raiso akia fa inona ary ty miavonavona be ty? Ndry lasa niova be mihitsy a, tsy ilay ango fahiny. Ka iny no tena ango e. Ka toa ny hanahirana ko. Nefa aiza ara dia veloma e. Hum, misaotra dia veloma nareo roa vavy ary e. Fa inona akia no tsy itiavan-dry an'iny? Iny no tsara no hitoly. Hay, aza mahasosotra io ka. Tantarako zavatra ndry e. Zavatra inona akia izany? Manana fofombady aho. Izany dia iza akia? Any izy any, misy itovizana amin-dry ny endriny. Tena tiako akia izy a! Izy koa tia ahy. Hay kosa, arahabaina akia ndry izany ko. Misaotra, ary andao handeha amin'izay. Azafady akia fa nanelingelina ndry aho. Fa misy inona e? Iango, aza masiaka aloha e. Ka lazao izay lazainao fa maika be nge za e. Eh, matahotra be nge aho. Fa inona anefa no atahoranao e, hein? Misy... Misy inona aretina? Mi, misy fitiavana. Fitiavana amin'ny ahoana? Ah, tia anao ako. O rangahy ty a. Fa ahoana e? Vao omaly ange ianao no nandona azy sy nifankahalalana ka zao dia hoe tia sahady ianao. Ah, ah, mino aho fa tsy hamitaka ny safidiko ry ango a. Ho very amin'izany ange ianao e. Ka raha ny tiako no hamery ahy tsy maninona e, hieretako eny. Ka ianao io ve tsy efa manambady e, hein? Vao vita fianarana aho. Nianatra ho lasa miaramila tany an-dafy aho dia tsy mbola nitia olona izany aho na dia hoe anankiray aza, afa-tsy ianao. Anka nijoboka aty amin'ny sarim-bavy. Aleo aloha eritreretina ramose a. Omeko anao ihany ny valiny. Iango a, miandry hoe a. Ambony vahy izany lafa mbola toto. Tsy mahay manavaka ny vehivavy tena izy sy ny sarintsariny. Ny tonga soa sefo. Hum, tratra soa nareo. Eh, nanao nao ny toby tamiko e. Milamina sefo a. Ay, tsara izany. Eh, tany koa nilamina tsara ka. Hitako miramira ny sefoko. Hein, ka faly mahita anareo ko. Andao aloha hitady réseau tsika e. Misy olona ao antsoina angaha? Ee, aleo moto no entina ary aloha e. Eny ary e, aleo avoaka vetivety an. Ary haingana ary ianao e. Any aho dia hanararaotra hiantso an'i Lango. Mba nanao ahoana ary izay izy any? Andao amin'izay sefo a! Eto no misy réseau. Ajanony amin'izay ny moto e. Aleo antsoiko amin'izay. Aleo koa mba hiantso. Tena tsy azo ity fa mamono finday. Fa maninona ary e? Lety. Mamono telefaonina ve rangahy izy ko? Dia tsy azo koa nga ny olona antsoinao? Hum. Maninona ary Ango no mamono finday e? Iza hoe sefo? I Ango ka. Fa maninona ka, ha? I Ango? Vahininao izany sefo a? Aa, be fanontaniana loatra koa ianao ka. Azafady sefo a, mba tiako ho fantatra fotsiny. Aa, olon-tiako izany e. Ango iza ary izany? Dia mitovy anarana amiko ve? Ha, iny eny fa azoko ihany. Allô? Bonjour chérie. Aa, aza masiaka ndry fa aty am-piasana aho e. Eny e, aza saro-piaro fa lehilahy ho'a ny eto akaikiko eto, bandy mpiara-miasa. Hum, efa hoe tsisy an'izany ho'a, matokia ndry moa ahy e. Io nge henoy ny feony e, aty nge mba arabao fotsiny e. Allô, manao ahoana e? Hitanao amin'izany? Iango a, tiako Iango moa, ao, bisous be dia be dia veloma. Tena faly aho. Tsara tarehy nge izany e. Sady misy itovizana aminao izao ny endriny raha vao jerena tampoka izany. Ahan. Fa ahoana ary izany e? Tena tsy azoko mihitsy. Fa iza no tena anarany sefo? Angomity ry le namany ko. Angomity? Naman'iza? Ierana. Ierana? Hum. Tena tsy azoko. Za anie zany e. Ary Ierana tena namako. Andriamanitra ô, fa inona ary izao e? Sa ve za manofy e? Eh, toa lasa saina be an? Aiza zany mipetraka sefo? Eny Antsakaviro ka. Tena za anie zany e. Tena za. Hum, marary zany lohako zany ka. Fa ahoana ary? Tsy azoko mihitsy. Dia setra hono no olon-tiako. Dia iza ilay feom-behivavy teo? Hum, andao amin'izay andeha. Raha mba azo atao sefo dia mba eto indray aloha ity fa za mba manararaotra hiantso ny any an-tranonay a. Ok ary e, tsy maninona. Ah, tena tiako hovitaina haingana ity asa ity. Efa te hiverina any an-trano aho. Eto dia hanao vehivavy aho mba hanjonoako amin'ny babany. Soa ihany aloha fa nitondra robe aho e. Aleo hiomana rangahy dia hanainga dia ho sakanako eo amin'ilay lalana falehany foana izy a. Dia avy eo hita eo ny tohiny. Reny tokoa eny. Tena ilay lehibe an'ny dahalo dia misy bandy roa lahy. Aleo rangahy mody atao hoe folaka ny tongotro a. Kay! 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 Marary. Ô zalahy, oka aloha. Ohatran'ny misy zazavavy eo aloha io toa mijafajafa be izy izany a. Kay, kay, maty tongotro. Andraso aloha. Eh, eh, ramatoa kely a. Fa maninona ianao? A? Vonjeo, vonjeo aho fa folaka ny tongotro. Ohatray. Fa inona no ataonao irery aty aloha e? A? Ka nisy lolo tsara be teo dia nanenjika an'izay aho dia nianjera. Ao ary aloha, eo ary eny ndry ary aloha e. Ao an. Dia miherena moramora. Arono aho. Zanak'iza aloha ianao io? Olona avy any andrefana any aho. Ah, ah, zanaka mpanjaka? Tsia tompoko. Hum, ary tsara tarehy ianao izany an. Izany ve? Atry. Ah, zao an, raha sitrakao dia ataoko anisy ambadika ianao fa tena tiako. Sao dia bedin'ny babako aho ko. Izaho tsy maintsy mody. Tsy mahazo manaraka anao aho sady isika mbola tsy vita fomba koa. Ah, ka izao ka. Ho avy haka anao tsy ho ela any aho ko. Omby 50 isa no ataoko vodiondry. Ah, fa zao zalahy, ameo azy daholo ny firavaka sarobidy rehetra any a. Ary hono hoa, iza moa no anaranao teo? Felana tompoko, Felana. Ha, tsara an. Tena babonao aho. Avia e, eo ary aloha e, eo otroriko ny tongotrao, ao. Hum, ok izao fa marary be ka. Andray. Aleo hody amin'izay fa amin'ny manaraka. Eo aloha e, andray izany tongony e. Mandimandina malemilemy fotsibotsika tsara e, tena tsara. Ny andrangory anefa mitresaka ohatran'ireny saonjo masaka sady mainty ngiloka be ireny, tena ratsy an! Ratsy fa efa ao moa izy ko. Hum, veloma ialahy ka. Ohatray? Hody an! Rahampitso indray, veloma. Bala akia ny anarako a! Rahampitso an! Hmm, falifaly ange babo zany e. Hmm, zao a, mipetraha aloha ianao dia henoy tsara. Hmm, fa misy inona hono ry baba? Zao ry Batsoa a. Ahazo neny tanora kely sady tsara tarehy be mihitsy ianao. Hanambady indray izany baba? Tsara anie izany zanak'olona izany e. Ny Felana, eh zay, Felana no anarany. Dia avelan'i baba hanan'olon-tiana koa aho izany a? Aie, fa tsy maintsy zanaka mpanjaka a. Ho any amin'i neny aho izany. Felana, andray, Felana malalako. Tena tiako. Eh, Batsoa, andraso vetivety aloha e. Fa misy inona indray e? Ah, izao a. Ito indray gadremaka aty aho e. Ataovy an'le tsara indrindra a. Haingana moa ndry e. Eny re ry baba. Herana, mba fantatro moa? Ie, fantatro fa tena tia ahy ianao, dia izaho koa tia anao. Marina izany. Fa ny tsy azoko fotsiny dia maninona isika no tsy mahazo mivoaka ny trano? Tsy maintsy aty amin'ny toerana takotakona mihaona. Ka... Misy atahorana hahita antsika? Tsy izany kosa akia. Sao dia mampirafy ahy ianao ity e? Erana. Ny aza tratrako fotsiny fa tonga dia vita ny amintsika. Hum, aza saro-paro be toy io kosa akia. Ndry ihany hoa ny tiako. Eny ary ko, ho hita eo izany. Ango malalako, raha voarainao ity antsoko ity dia fantaro tsara fa tena tia anao aho. Ary mandrakizay izany. Ango a, omeko anjakanao izany atao hoe fitiavana lafatra indrindra eto ambonin'ny tany izany satria. Tena tiako ianao. Tena mirediredy an'i Ango ity setry ity. Na ny nofiny aza dia hiango foana no antsoiny. Olon'iza loatra ary izany? Ny Ango a, tiako be ianao. Resinao ny fitiavako, indrindra fa ny foko. Mampieritreritra ka. Ho voazoko ve sa avela hirediredy eo io e? Mahafatifaty kely Ango a. Tsara ange izany e. Shh, aleo ho voazoko rangahy fa tsy misy atoriana. Sefo, sefo, sefo. Iango, Iango. Nareo koa mirediredy tsy misy atoriana, tsy misy an'izany Iango izany eo. Ka tiako Iango e. Ho lasa adala amin'izany eo ianao fa tsy matoria amin'izay fa alina ny andro e. Tory, tonga soa. Sefo, misaotra sefo a. Inona vaovao? Tsy dia misy aloha angamba hatreto e. Ah, fa aiza daholo ry zalahy aloha e? Ah, efa hiverina izay ry zalahy fa nisy andiana dahalo nenjehina tamin'ny alina ko. Ha! Ha! Sarotra afisaina fa reny tokoa ry zalahy ko. Ay, misy vahiny ato. Ah, i Toly. Iraky ny lehibe izy lango a. Faly mandray anao izany izay ko. Fa misy dio aleha kely fa rahariva miverina eto e. Ay, omen-dalana ary ianao e. Za koa hisaika kely aloha e. Mitory, fa inona no ataonao aty? Tsy mba voazam-pabo ianao. Batsoa, anabaviko ianao dia tsy maintsy mijery anao aho e. Ary Baly tsy matahotra azy izany aho. Moramora, Alam-baba ange ianao satria lazainy fa namadika azy e! Ka miangavy aho Toly a! Mandehana miverina haingana sao hitany ao ka! Fa mbola mitohy ihany moa ny raha ataon'i Baba io? Ie, hatramin'izao. Izy no tena fanetry be ny tany e! Mila faizina. Ary lazaiko anao tsara fa i Toly no fahavalony voalohany. Mangina! Miteniteny foana. Henon'i Baba eo izany dia banga eo ianao. Efa vonona ny ho sorona aho Batsoa a! Mandehana Toly a! Aza mady amin'i Baba izany. Hainao fa olona mahery izy. Azy daholo ange ny malaso rehetra e! Izay ianao irery io tsy ampy azy. Tsy matahotra azy aho a! Sady misy vaovao koa ange e! Hum, vono olona sa halatr'omby? Hum, nahazo vady vaovao indray ange Baba e! Ampela soa sady tena tanora kely. Mifelana ny anarany. Fa soa izany ra zanak'olona. Hum. Ka vady fahafiry indray izany izao? Raha ny rariny sy ny hitsiny dia ianao no sahaza sy mendrika azy. Hay! Tonatonana koa izany ampela izany ka. Anti-dahy iny ve? Sady amin'izay dalo no ratsy tarehy. Mitoly e! Mibasy vava mihitsy ianao ity ka! Ary mandehana amin'izay sao hitan'i Babo eo. Aleo fa hiakatra any aminao aho dia tsy ianao, any tsika miresaka betsaka. Eny ary e. Ity misy vola ataon-dry saran-dalana. Any Antananarivo mihaona indray e. Veloma. Veloma ary e. Ny dia aza adinoina mitsena ahy amin'ny sabotsy a. Aza atao hitan'i Baly ny andehananao a. Eny re ry Toly a. Ee. Oay. Toa taitra be ianao. Za ihany akia. Malahelo dia mandalo mitsidika e. Misaotra akia. Ity ny voandalana ho anao. Misaotra. Ary ndao mba hivoaka kely any ivelany any e. Fa tsy miandry hariva be a. Eny akia malala a. Malala, malala, tena vendrana mihitsy ity. Miomàna dia ndao fa miandry anao anaty fiara e. Aza ela anefa. Aza ela anefa. Bandy sanana. Anarany fotsiny itony no mba miaramila. Eto akia tsika ny tsena an'ilay anabaviko a. Ka sao dia taraky be izy ka za nge mbola maika e. Efa ho avy ky izy izay a. Mino aho fa amin'ny fiara manaraka eo izy. Oay, iny tokoa misy iray vao tonga. Andao nge ho eny e. Aiza ary Toly e? Batsoa? Toly? Tonga soa ky ndry a. Eo raisiko ny entana e. Oay, ary toa i... Iango akia ny anarany a. Olon-tiako izy. Olon-tianao e? Ie, fa maninona? Felana io, tena i Felana mihitsy io. Felan'iza? Toly, inona no tena marina? Fantatrao nga Iango? Felana hoa ny anaran'io. Io ange ilay vadikelin'i Baba vaovao e! Tsy marina izany ry Toly a! Tsy fantatro izany babanao izany. Ianao ary ange izao vao hitako e! Tena mahavandy ianao. Sahinao ny mampirafy olo-mianaka? Tsy marina izany e! Iango ny anarako fa tsy Felana izany. Hafahafa mihitsy ity raharaha ity. Fa tena mitovy be amin'ny ango ve izany felana izany ry Batsoa a? Tsy mitovy fotsiny fa tena io. Sady vao omaly ange izy no nentin'i Baba tao an-trano e. Izany e? Tena tsy misy fantatro izany mba marina e. Tena tranon-dainga mihitsy ity. Tsy azo itokisana fa olo-mavandy. Ny fantatr'i Baba io lohanao io. Andao any an-trano aloha e. Any miresaka tsara. Tena tsy tantiko intsony lango a. Ny inona? Ny onjam-pitiavako te hidobodoboka eo anilan'ny angolo tiako e. Iango. Izaho no ango mitia monina ao Antsakaviro. Mbola tsy manana olon-tiana nefa dia. Eh, sao dia tokony hiakatra ary lango a? Hiakatra aiza? Ho any amin'ny ango ka. Sefo a. Dia ahoana ny asa? Efa manana olon-tiana ianao e. Fantatrao tsara izany atao hoe tena tia izany. Ka ny asa ho an'ny tanindrazana aloha fa ny sisa manaraka eny ihany e. Eny e, marina izany. Sady ihany koa nge efa ho mandrakizay e. Ramatoa kely Felana indray no hiasa fa mipetraka kely aloha lango. Ha! Felana? Hitady amin'ny baly aho. Vehivavy mavandy. Fangoloka. Tsy vavy e. Dia sahinao ny mampirafy olo-mianaka? Inona koa ity lazainy ity? Tsy vanona ianao. Mangina ity vava sao dia ataoko. Tsy mahavozo anao aho. Tadidio fa zanaky ny ala ange aho e. Ianao fody tsy hatatra ataoko mahita kintana amin'ny andro atoandro eo. Ty vavy e. Mba fantatrao sauvage io moa izany atao hoe haiady? Tsy asiany ary aho hoe ho hitako. Raha zerako any aminao izany vao torana eo. Ny aty koa ange zatra tolona sy diamanga e. Ho mongo ianao ny any a. Tena manangy ahy ity fa aleo omena lesona kely. Zany ary tatazo e! Tsy makaiza izany e! Moramora ihany sao lany ery ambony ihany. Zany kosa ny hamaliako azy. Tohanana ohatran'izao fotsiny izany dia avy eo ahodina ohatran'izao. Kay! Mifolaka ny tanako. Ka ahoana? Ho folahako, ho tapahana tanteraka? Tsy ho afaka eto aho angaha e! Izany ny ainako te anao. Fa, fa, fa misy inona? An? Kay! Kay! Vonjeo aho Baly malalako a! Fa misy inona e? Mamono mila hahafaty ahy ity zanakao ity. Mahitolona sy diamanga hono izy. Batsoa, Batsoa, inona izany nataonao izany, an? Mpandainga ianao e! Tany akia malala namono ako. An? Baba, mba fantatrao moa? Ratsy saina io olo tsy misy ilana azy io. Tena mankahala ahy ny zanakao ka miala tsiny aho Bary a. Batsoa, Batsoa a! Hein! Ianao no hampisaraka ny olo-tiako a! Tsoriko aminao tsara fa amin'ny vadiko rehetra dia i Felana no tiako indrindra, azonao izany? Baba, olon-dratsy io. Ianao sy ny zanakao lahy ampirafesiny. Tranon-dainga, olom-pandainga. Batsoa, aza dia sarotra tenenina ianao a! Raofy ny entana dia miala eto amiko eto ianao haingana. He, roahanao noho io aho izany? He. Lasa e, lasa. Sa za ve nandeha ry Baly malala dia io mijanona? Antakalonao an'io aho izany ry Baba. Zanakao aho, tsy maninona hiala aho any amin'ny zokiko. Veloma Baba. Tadidio anefa fa ataon'io mpiasa fotsiny ianao. Olo fangangy io. Aa Batsoa, lasa ianao e. Izay mihitsy e, manelingelina. Izay mpitory a. Ndroaham-papa. Natakalony amin'ny felana. Mangina akia. Aty amiko ndry mipetraka manomboka izao e. Ratsy saina iny felana iny tontolo a. Fa misaraha elah amin'iny. Hum, reny kely ve hagaga e? Fa ho vitako ve ny hisaraka amin'i Ango raha tena hifelana tokoa izy? Azon'ody koa ianao ka. Dia ahoana ilay olona miaraka amin-dry? Fantany ve hoe mifindra aty ndry? Tiako foana izy e. Mino aho fa tsy maintsy hihaona izay indray andro any. Lango a, maninona ange raha... Eh, io indray erana sy ny hasarotam-piarony e. Tsy matoky ahy mihitsy ve ndry ity e? Ka tiako ianao ko. Dia te hiaraka aminao eny imasom-bahoaka rehetra eny anie aho e. Fantatro akia izany e. Hum. Ndao hody amin'izay fa hariva ny andro sady mbola hanatitra an-dry ange aho e. Ndao ary e. Fa tsara ny andro androany iny a. Hum. Ny masoko ve no mandro roa sa mbola olona mitovy koa? Fa tsy laniko ve ity mitantana tovovavy efa nena amiko ity? Amin'izay dia mody tsy te hijery ahy Lango. Lango! Lango! Ohatray, fa iza koa ity tonga dia miantsoantso be ery nefa olona tsy fantatro akory? Tsy fantatrao? Aza mandainga eo. Ka nahoana izy no mahalala anao? Fa ahoana izao ry Lango a? Iza io? Fa iza koa ianao e? Azafady akia fa nisy olana teo aminay sy Baba dia lasa tsy nanao veloma aho. Ahoana izany? Maninona ianao no tsy miteny e? Ka tsy fantatro ange izy e. Inona hoe ry Lango? Tsy fantatrao hoe za? Fa inonao ity vehivavy ity ka? Olon-tiako. Olon-tianao e? Mpandainga. Mpampirafy tsy vanona. Dia sahanao. Lango, ahoana izao? Hitako eo moa Lango ny sahy miaraka amiko eny an-dalana fa miafinafina foana. Kay misy nafenina, nefa dia mipoitra ihany. Erana, Erana, tsy marina ho ahy izany. Mitsodrano anareo aho, veloma. Erana, Erana, andraso aloha. Lango, Lango fa ho aiza ianao? Ialahy ery, ty ihany no nahatonga an'izao. Erana, Erana. Tsy vanona mihitsy nareo lehilahy. Aleo aho handeha koa e. Velomy malala. Tsy azoko. Fa olona iza koa iny e? Toa olona efa hitako izany nefa. Andraso e! Oka fa tadidiko. Ilay anabavin'i Toly iny. Hum, Batsoa no anarany. Tamin'iny aho nolazainy fa hoe Felana vadin'ny babany. Fa ahoana ary izany e? Sarim-bavy manohango aho lazainy fa vadin'ny babany. Tena lango lehilahy indray aho lazainy fa olon-tiany. Tena fanina. Inona no tena marina e? Manofy ve aho? Tsy nampoiziko. Ny hafatra alefan'ny lango ao anaty finday nefa dia milaza fa olona mbola tsy hitany sy tsy fantany akory iny vehivavy iny. Nefa ahoana moa ny fomba nahalalany iny vehivavy iny ny anarany sy ny momba azy rehetra raha tsy efa niresaka ry zareo? Ierana, variana be irery teto ianao. Misy inona e? Ierana. Setra. Izy indrindra ka. Aiza i Ango e? Ango? Fa angaha mbola tsy hitanao izy? Vao tonga mihitsy aho izao dia mbola tsy nahita azy ko. Za elaela no tsy nahita azy intsony sady za misy... Fa aiza izy e? Any an-tranony. Ka azonao atoro ahy ve ny tranony ary e? Manahirana be izany. Atre, Irana, maneno ange izany telefaonina izany ohatran'ny tsy raisinao akory mihitsy ko. Olona manadala fotsiny. Mahasosotra ahy dia tsy raisiko. Ka tena misisika ange izy izany e. Aa, raiso fa sao dia zava-dehibe kosa no lazainy anao e. Allô? Erana, mba meteza moa hino ahy e. Mba omeo vintana faharoa anaporofoko aminao fa tsy marina daholo ireny ry Erana. Tapitra ny teninao. Ampy izay, aza adalaina intsony aho. Erana. Mirediredy. Otry, toa notapahanao sady ka. Mandreraka. Fa miady angaha nareo? Ianao koa be fanontaniana. Manoatra noho ny polisy. Fiainako manokana izany, azonao? Ay, azafady ariko. Iango a, andray izany hasambarako malala mahita anao ko. Marary saina. Raha mba fantatr'ialahy moa i lehilahy be ohatran'ilahy dia angamba tsy hiteny an'izany lahy. Iango, variana be a. Azafady akia. Ah, tiako foana kindry a. Toa naninenako indray ity nanao paoziny amiko ity ka. Mba ahoana reo izy raha fantany izao e? Eh, misy olana angaha ny malalako e, an? Ah, aleo aloha andeha ka. Ay, sady kosa ve kivandry kosa. Ah, eo ary aloha mba bisous kely iray monja e. Amin'ny manaraka ka, veloma. Mba tsy rariny kosa aloha ireny ry lango a. Fa misy inona? Ianao kay manadala fotsiny. Fa taiza tokoa ianao no nitaiza indray vao hita e? Mitaiza ianao? Tsy menatra akory ity vava. Fa maninona? Fa angoko iny ampelakely tsy ampy sakafonao iny a. Inona ary ity lazainao ity? Tsy mahateny intsony Andriamatoa Lango. Tena tsy azoko mihitsy. Mahita raha amiko iny. Aleo ange hifanena amiko e. Fa tiako ange ianao ry Lango e. Ary tena arery mihitsy. Marina izany e. Anao irery aho. Tsy mavandy? Ie. Andao hiaraka any Antananarivo ary e. Ka mbola miasa aho ko. Miverina andreo ihany ka. Andao ahitako ny tena marina. Ieny ary e. Any aho te hanararaotra hijery an'i Lango. Raikitra izany a. Tsy misy olana. Andao. Tolo mihitsy no nanao ny voloko. Tena mitofatofa tsara mihitsy. Lango a, omeko vintana faharoa ihany ianao fa mbola tiako. Tsy ataoko hampisaraka antsika raha izay vavan'ny olona tsy fantatra rehetra ery. Ho faly ery izao izy mahita ahy amin'izao. Aleo hisakana fiarakaretsaka fa mahasosotra koa ilay fijerijery ny bandy. Modiana fanina fotsiny e. Any aminy ihany ny tanjona izao. Oay! Ny masoko ve no jambena sa za nefa te hahita an'i Lango? Fa tsy izy ve mitantana tovovavy iny e? Tsy manaiky mora an'izao aho Lango a! Lango, ahoana izao? Toa hierana. Lango, dia mbola ianao indray? Ah, io ianao ry Lango a! Lazao azy ny marina rehetra. Batso sy Herana no. Fofombady? Mazava ho azy. Ka ahoana? Mbola hisisika ihany? Lehilahy tsy vanona! Ie! Aza avela hanatemaina kely ny fofombadiko a! Ny tiany efa tsy tiany ihany koa aty no tsy mahay miaina. Sahanao! Sahanao! Fa ahoana ary izany? Mihanahana fotsiny aho. Dia ho mpifankatia ve i Herana sy Lango? Nefa ry zareo aza mbola tsy nihaona akory. Inona koa izao no mampihanahana anao eo ka? Mandehana aloha ndry mody fa rahariva tonga any aho dia miresaka tsika e. Inona? Tsy misaraka aminao aho na ho aiza ianao na ho aiza. Lango. Ierana, andraso aloha e. Tena lasa andritony izy sady jembon'ny tomany. Loza ity marina. Ah, zao ry Toly a, ho avy aty ny fofombadiko. Zany a? Ie, ny famerina ihany izay nge. Ay, tsara kosa izany ko. Fa angaha tsy kala mpandainga io? Ndry aza ve nifamerina tamin'ny olon-tian-dry dia za indray nisaraka amin'ny ahy e. Fa efa nahitany ango ary ve ty no toa samy manitikitika mihitsy fa hoe felan'izany hono an? Inona izao no mody mampanjoretra an'ity eo ka? Aleo andeha fa tahaky ny misy olana ka. Mipetraha fa Batsoa ve hahagaga anao e? Tantarao an'izay ary ny momba anareo e. An'ity ary lango ry Toly a! Ny porofony izany vao teo dia teo. Teo imason'ilay sipa miseho amin'ilay tompony iny no tenenan'i Lango fa izany fofombadiny. Hum, izany a! Za ange izany e! Fa ahoana ary e? Tena nanao an'izany tokoa ve aho? Erana anie ny olon-tiako e! Izany raha tsy jembin'ny ranomaso no nataoko nahita mihitsy kala mpangala-badin'olona iny. Loza! Izay vao tsy ho azoko intsony erana. Fa iza loatra ary aho? Dia misy lango hafa koa ve any? Fa inona daholo ary ity miseho ity? Iango olon-tian'i Setra, Ierana an'i Lango, dia mbola lazain'i Batsoa fa olon-tian'i Toly anadahiny koa ka mampirafy olona mianaka. Rehefa sarin-dahy dia lazain'i Ierana fa fofombadiny. Sarim-bavy tena vehivavy mantsy e! Tena hiango aho lazain'i Batsoa fa mampirafy ny rainy sy ny anadahiny. Aa, mankarary an-doha ihany izy ity ka! He, dia tsy afaka nijery an'i Lango akory aho moa ity noho ny asa. Malahelo azy aho izany. azoko fa misy inona indray e? Hum? Modianao mitapy indray ah. Rehefa nandinika aho dia aleo hatreo ny momba antsika. Erana. Efa saiky namela anao tanteraka aho dia niverina aminao. Saingy indrisy. Ny vavanao no efa nitsotra fa i Batsoa ny fofombadinao. Ka dia mitso-drano sisa no azoko atao. Velomy lango. Fa inona mihitsy ary ny tena zava-misy e? Toa mahalasa adala. Felana, hay moa ianao ity ka tena mampirafy an! Ary ianao? Zoako izany, mpanjaka anie ahy e! Tsy dia misy rarahiko an'izany koa e, sady efa hitako ny tena notadiaviko dia lalina miditra ao an-dapanao ry le dahalo be ty ah. Hein, Felana, dia ny hevitry ny ho afa-maina eto moa ianao io an? Sady izao e, taiza koa nisy hoe vadiko ve dia ory-quinze mbola tsy natao mihitsy? Fetsifetsy ianao e. Ka zaza mihitsy ko. Hum, tsy mahalala lohan'adalo angaha ianao io an? Tsy mahalala an? Vatolampy ampiandizanao koa ny aty matoa sahy e, tsy azonao. Ha! Toa miseho be vava ianao izany Felana, tsy te hikasi-tanana anao aho. Tsara loatra ianao Felana nefa hein. Ndry, tsy ango ve iny e? Ha! Tena izy iny e! Nefa inona ary no ataony ety e? Ary tena lasa nitsoaka nihazakazaka be izany. Diso sahady. Hum, tsy mazava. Ah, aleo antsoina ka. Fa inona indray re ity e? Hitan'i Setra tany misy azy tany aho niresaka tamin'izany lehilahy izany. Ierana nisaraka tanteraka amiko. I Batso indray manamafy fa mampirafy an'i Tolo sy ny babany aho rehefa manao hiango. Dia izao ve ny valim-pitia mba omeko an'ilay anabaviko kely kambana amiko? Sa nanao sorona ny tenany any alavitra any e? Dia ahoana rehefa tena miverina amiko ka honina eto indray? Hum, tena hisy tantara eto ka. Sefo, fa misy inona? Diso fanantenana e. Amin'ny asantsika ve? Ah, miresaka fitiavana ka. Tsy azoko. Lazao sao misy azoko anampiana anao sefo a. Indrisy e, rava ny nofinofiko. Mampirafy sady ange i Ango e. I Ango? Eny. Mampirafy anao? Eny hoa. Sady amin'izay dia lehilahy antitra be. Ny masoko roa mihitsy ange no nahita e. Dia ahoana hozy izy? Mandainga e, manamari-tena, manome toky fitaka. Ary izao dia olona mitovitovy kosa no hitanao fa tsy izy e. Tena izy e! Olon-tiako ve aminao dia tsy ho fantatro e! Fa angaha moa izy tsy hoe any Antsakaviro mipetraka? Any ka. Ka ahoana no nahitanao an'izany? Fa mba olona iza loatra sefo no dia tena mankarary ny ainao ohatran'izao a! An? Andraso ange an! Ty amin'ny telefaoniko ty ny sariny. Jereo ne! Hitanao? Tsara tarehy. Andriamanitra ô! Tena sariko io. Fa ahoana ary izao e? Manofy ve ahy e? Nofy ve izao iainako izao sa tena izy? Ny eto anoloana amin'ny masoko izao dia ny sariko, ary tena sariko. Fa inona ity mampivanaka anao e? Tsara tarehy ilay zanak'olona ô! Gina, tsy hitako intsony izay lazaina afa-tsy ny hoe io ny sariko. Ary sipan'ity sery ity izany aho. Fa za aloha dia tsy hisaraka amin'izany mihitsy e. Tiako foana i Ango. Andefitra mba hanaporofoko aminy fa tena tiako izy e. Inona ary no tena marina e? Iza? Olona telobe izao izany indray miaraka amiko. Setra. Toly. Baly. Dia mbola iza koa manaraka? Lango, toa miavonavona be amiko ianao. Aza mifanarakaraka rangahy fa mandreraka. Lango! Lany manja rangahy ny anaranay a. Lango, lango, lango. Mampitia hamono be. Ty ihany izao no namotika ny fiainako. Olon-tianao nge za e. Tsy mpamitonatonana ataoko inona koa ty tambanivohitra be io. Mialà ary. Andray ry lango. Lasa ianao aho mandeha ihany fa mahatsiravina ahy na dia mijery anao aza. Mitapitapy izy. Lango a, aza atao an'izany aho fa ambarako amin'ny babako ange ianao e. Ahitanao hoe iza marina Batsoa. Adala ity. Inona no naraiko an'izay babakotonao any? Ha! Nozimbazimbainao baba? Hahita babako tsara ianao. Tsy misy atahorako an'izay olon-dia any e. Ary lasalasa any fa ratsy tarehy ohatran'ny vorondolo sy tararaka miseho andro. Allez! Hahita anao. Hum! Tsy raharahako e. Ataovy izay ataon'ilay tava tarondro be ity. Lasa aho mandeha any. Dia izay baba ny vaovao tany ah. Hmm. Ataoko malala ny anarako izany fa hitany tsara. Ah, ataovy mihitsy. Ikala ferana koa nge mba miseho mahivava tamiko e. Ha! Atra tiako io ry zanako a. Nefa dia noho izy ihany anie no nandroahako anao e. Aty ambaravaran'ny dahalo nanafika? Ah, ito ireny androany. Hmm, ataovy mihitsy fa ampiako baba. Batsoa, Batsoa, toa miavonavona be. Hmm, tonga sahady ity. Rehefa aty ny solelaka ery nefa. Tezitra angaha? Fa tokony ho faly indray. Fa misy inona Batsoa? Raha manakambo ianao tsy hitako izay mbola iresahanao amiko e. Inona ary no nahatezitra an'ity amiko nefa efa aty farany izao, saika anontaniako ny tompo fivorian'ny dahalo. Izao no ataoko aminao a! Ny tsy fombanay ny mandefy ny voa. Fa miomàna fa ho avy izay, hanome lesona anao tamin'ny nanimbazimbanao anay. Izay fa veloma ianao! Fantany ary ve ny zavatra ataonay aty e? Hanome lesona hono. Mila mailo foana za manomboka eto. Ampy anareo koa ny aty matoa samy risika e! Tongava fa miandry aho. Eh, ramatoa kely, eh, toerana tsy azo idirana ty. Tsy raharahako. Fa inona no alehanao ty? Aiza lango? Ataonao inona izy ka? Olona ratsy saina iny. Sady mampirafy ny basy vava. Fahavaloko. Iza no nampirafesiny anao taty anaty ala taty ka? Ierana. Olona any Antananarivo. Ierana hoe? Fantatrao angaha iny? Raha ihany aloha ny erana fantatro dia erana naman'i Ango e. I Ango? Fantatrao koa nga i Ango ka? Ie. Miferana ny fahalalako an'iny. Vadikelin'i babako taloha ary sipan'i Toly anadahako. Inona tsara hoe? Izany e. I baba miantso azy hoe Felana fa i Toly indray miantso azy hoe i Ango. Nefa olona iray ihany ireo. Marina daholo ve izany a? Fa ianao koa nga sipany? Ie. Ianao izany no be indrindrako. Marina ve izany lazain'ity vehivavy ity izany aloha e? Lasalasa saina aho. Izay ramose tsy mba mavandy izany a. Tena zava-misy daholo izany. Diniho eo dia saintsaino fa aleo aho aloha handeha e. Ah, izay. Iango. Tena marina daholo ve izany sefo a? Eh, tena marina izany e. Ah, apetrako aminao indray aloha ny asa izao fa za hiakatra vetivety ho any amin'ny ango. Mila fanazavana aho. Eny e, mandehana fa aza ela fotsiny fa fantatrao mantsy fa efa hifarany ity asa ity efa tsy hay izay valifatin'ireo dahalo ireo. Ah, rahampitso ihany aho dia miverina e. Eh, sao dia misy hafatra ho ampitondrainao an'i Erana ka? I Erana hoe? Tsy olo-tiako izany iny. Eh, mpinamana ange izy sy Ango e. Ho tonga soamatsara any ny hafatrao. Eh, tsy misy e. Ok izao fa misaotra. Ay, zay ary fa lasa ah. Izaho aza mba endrikendrehana amin'ny zavatra tsy nataoko fa tsy tiako nge izany e. Ka fitiavako anao nge nirovako anao e. Lehibe adala ange io lahy antitra manadala anao ry ango e. Hum, mety ho voafatotra amin'io ianao fa mitandrema a. Fa le rangahy ty ve tsy mahalala teny gasy e? Zany olona izany aza tsy mbola hitako akory. Ary Tolika? Anadahin'i Batso. Ein. Dia sahanao koa ny mampirafy anay telo amin'izany e? Amin'izay misy olona mpianaka. Fa telo ahoana e? Baly dadan'i Patso dia Toly anadahiny dia za ka. Marary saina le rangahy ty sa voan'ny tazo-pitia avy tany amin'ny nalehany tany ka. Hum. Dia efa manao foza orana zany ianao sy Erana a? Mitenena tsara ianao rangahy ty a. Zany no izy e. Foza orana ny anadahin-dreninao. I Batsoa no tena olon-tian'i Lango dia sahan'i Erana no misisika sy misandoka fotsiny fa fa izy no fofombadin'i Lango, misoloky fotsiny. Oh rangahy ty a. Raha mbola tia ahy ianao dia izao dia izao a. Dia misaraha amin'ny Baly sy Toly. Antsoy aho rehefa vitanao izay. Tena nidika aina nanao an'io sarim-bavy io andro io ka. Zao ka ilay anabavy keliko toa voarohirohy amin'ny tsy nataony akory. Mety tena alahelo be izao raha fantany izao. Tena nanaonao foana ka. Naninona ary raha nipetraka tsara tato an-trano fa tsy nipingapinga nanao sarim-bavy e? Izay koa moa tena mitovy be ko. Izay ialana amin'izao sisa no andeha no tadiavina fa tsy tena mifona ry ango a. Ah, Baba, hmm? vonona tsara ianao sy ny miaramila, ataontsika vonomoko ireo. Ah, dray Basoa, tena vonona tokoa ka. Sady mbola matory be ireo mpiambina. Ataoko mahalala ireo androany. Tena misy mitsaitsaiko izany any ambadiky ny lay any izany. Andraso e! Amin'ny folo alina izao. Dia inona no ataoko? Ry zalahy koa moa mbola reraka tamin'ilay nanenjika mpangalatr'omby tamin'ny atoandro dia natory daholo ko. Dia inona izany no ataoko? Ah, baba. Ahoana? Ato ny lain'ny lango. Ato no alehantsika. Tsy atao tafavoaka velona ao iny. Soa ihany aho fa tafavoaka. Voatery novidiko tamin'ny antsy ny lay. I baba? Ha? Tsy misy olona ato. Oa, dray. Fa lasa iza vetivety teo e? Reny fa taitra daholo koa ry zareo. Misy raharaha eto anio. Tena nanjavona izy ry baba. Inona ny atao? Savao daholo zalahy ny manodidina rehetra any a! Haingana nareo a! Andrasako eto ka ze mipoitra voalohany eo dia ahy avy hatrany. Ohatray! Fa maninona zalahy zany ry Batsoa a! Tena manohitra zareo ry baba. Hum, mahatoky an'ireo miaramilako ireo e! Voky hena daholo ny ahy ireo. Aleo araraotiko amin'izao varian-dresaka izao. Baly aloha no asiana voalohany. Kiala Batsoa tsy dia mankaiza. Zany ary ny valin-kafatra ka raiso e! Kay, kay, kay. Vaky ny lohako, maty aho. Mamely tamiko ity. Zany koa ary ny valiny e! Tsy mankaiza izany ry sipa a! Kay! Kay! Kay, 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 kay! Kay! Voa sahady angaha? Aleo aloha hitsahana ohatran'izao. Ahoana? Mbola sahy? Kay! Lehibe an-dalo indray dakana ohatran'izao dia hosoposehana amin'ny kiraro ny lohany e! Mitsangàna dia mbola sahy! Mitsangàna fa aza mandadilady ohatran'ny omby fangalatra reo e! Tena maty an-taolana aza. Tapaka, tapaka ny tongoko, tena tsy miverina intsony. Very aho. Izao baba! Aleo fatorana amin'izay fa vita ny ady sy ny iraka e! Ary rehefa voafaritra ireto dia hanampy an-dry zalahy. Fa misy inona tato no toa feno rà be ny tranolay a? Oh, vita ny ady sefo a! Miandry anao sisa izay. Avia jereo, ireo daholo ny olona nanahirana antsika sy ny firenena. Ary toa i. I Batsoa e! Ie. Ie. Io vavy io ary fitana nanjononana io fotsiny ireny mody hoe tia ireny sefo a! Hum. Lalina indray izany. Fa ahoana no fomba nahatratraranareo azy ireo ka? Lolo fotsiko, aty amin'ny labozia mirehitra no hitono tena. Rehefa any Antananarivo miresaka fa andao atao ny tatitra dia hiainga e. Efa tratra daholo ny naman'ireo. Mbola misy iray ihany e. Iza dia aiza ka? Felana na na Iango. Aa? Aza taitaitra sefo a. Mbola namanay izy e, satria vadin'ny babako. Shh, moramora ramatoa kely a. Rehefa any an-drenivohitra hitanareo daholo ny marina. Olo tiako ange io endrikendrehina io e. Dia inona izany no atao ka? Rediredin'io gadra lava izany fa andao sefo a. Inona ary ity? Sasa-miandry ry zalahy. Iza koa ary izany olona mandodona vao maraina izany e? Eh, dia hanao vehivavy aho sa hanao lehilahy e? Satria mantsy tsy aiza iaho. Sa ve ho midina fanina hoe tsy misy? Nefa atao misisika be izany. Leo rangahy tonga dia ho jereko sady mampidi-kizo ny anabaviko ny fanaovana sarim-bavy a. Toa saika tsy hamoha ahy ianao? Oay, Iango. Ny anabaviko marina. Tonga soa tsy? Sady reraka be aho. Ah, ndray re ry bavy. Dia vitanao ve ny asako e? Ka fitiavako anao daholo anie nanaovako an'izao e! Sady mafy be ny asa tany a! Hitako ny tena somary nino riko fa misaotra betsaka ndry aloha e! Aza misaotra zany ankizy zokilahy a! Na dia mahakambana antsika ihany aza ve? Fa efa salama ve aloha ndry e? Ndry? Oay, azafady fa efa zatra an'izany aho e! Sy elah mantsy e! Efa ara-dalàna tsara akia bavy kely a! Manaona aloha ny asa nataonareo tany e? Aa, aleo aloha za hanao douche kely fa tena reraka dia rehefa avy eo miresaka e! Eny ary e, eo fa alamiko ny entandry. Mba marina mafy aho raha sahy hitantara amin'ny angon'ny zava-nisy rehetra teto. Toa menatra be azy aho ka. Nefa dia ahoana raha mihaona amin'ny... Ndry! Ary toa variana be. Misy ilàna inga? Aiza ny savony manitra e? Ao ambonin'ny latabatra ao an-dakozia ao e. Fa angaha handray hono ny douche ô? Angaha hita moa fa tokantranon-dahy e? Dia tsy nanaiky mihitsy mantsy ianao ry Tolo raha tsy nigadra izay a. Moramora ndry e. Tsy izany no anababinareo fa ny lalàna. Mba anabavy sy dadan'lahy ihany ange izay fa voay ato e. Sarotra be izany sady tsy azoko atao e. Efa fantatro. Tany Andavabiby azy vava efa noraisinao ho fahavaloko, mainka fa efa nigadra. Tsy ianao aza ve no tena handetika azy ka? Hay ato ianao. Tsy hitako tao amin'ny birao dia noeritreretiko hoe mety lasako. Langa angaha mbola tsy teo ka? Iza tsara hoe? Inona no mahataitra anao eo izao ka? Olon-dratsy iny. Aza miteniteny foana eo ianao e! Ka iny ange ilay olona niaraka tamiko ry dahy e! An? Anabavinao ve Batsoa? Dia dadanao izany ilay rangahy iny? Ie, anadahako ary sipan'i Ango. Dia maninona anefa izany e? Angaha tsy mahazo mitia izay tiako? Hitanao amin'izany? Izaho aho tsy mavandy. Andray. Toa misento ianao fa misy inona e? Aleo hilazako azy fa io sefosefonao io koa mbola sipan'i Angonao. Sao dia mba olona mitovy kosa izany e? Ity amin'ny telefaoniko ity ny sariny, io. I Ango io. Tena izy tokoa. Tokony higadra koa iny fa ratsy saina e. Tazomiko hatramin'ny farany izany. Izaho manaiky ny heloka rehetra vitako. Fa i Ango koa tokony hiara-higadra amiko. Dia tsy nolazaiko an'i Lango ny momba an'i Batsoserana fa dia ny fizotry ny asa ihany no lazaiko azy. Dia ahoana raha mihaona any ireny? Chut, tantara efa lasa izany e. Efa hiango aho izany e. Efa hiango aho izao ary hiango, tena hiango. Andeha ho any am-piasana aloha e, sao dia hiaraka amiko ndry. Andeha ho any aho dia hiantsena e. Andao ary e. Any anaty fiara aho miandry an-dry fa aza ela a. Ohatran'ny hoe efa tena ela aho tsy teto an-tanà intsony an. Ela ihany izay ka. Saika lasa voasazy tany aho. Naniry volombava ve? Aiza kosa e. Lango a, ajanony aloha fa io ay hierana iny, dia namako be. Andao andeha aloha fa manaraka ilay miresaka aminy e. Sady efa latsaka folo ny amin'ny valo, tena tara. Iza koa no nitony teny vava-baraka io bandy? Toa tsy taitra akory Lango nahita ny herana. Tena tsy nisy fifandraisana izany ry zareo. Nefa dia ahoana ary ilay nitenenin'i Herana tamiko ireny? Hafahafa ka. Misy matotoa ve ny olona na dia mbola velona aza? Eh, Iango a! Iango! Nga tsy ary eto indray? Ah, ah, hiala ka. Fa misy inona e? Tsy misy inona e. Mazotoa ialahy. Ndry koa torak'izay. Ny aza mba manao ratsy anka. Zao ty ny tena mitaitaina toy ny soabakakao vonoina akama fiany. Iango a, te hiresaka aminao aho. Mihaino anao aho tompoko. Tompoko. Fa tena za mihitsy ve ny Ango olon-tianao izany tompoko? Ango a, inona ity lazainao e? Ah, tena tsy azoko intsony koa izy ity ka. Tena mankarary andoha be. F'inona ary ny marina e? Iango a, lazao izay tena marina e. Iza aminay no tena nosafidianao e? Mijaly ange ry Ango le tia irery e. Ah, tena za mihitsy ve aloha izany Ango notiavinao izany e? Miverin-tsaina ve ianao sa hoe mody fanina aloha? Ka ny tena marina ange dia mbola tsy nitia olona izany mihitsy aho e. Hum. Dia sahanao ve miteny an'izany ka? Hum, leo be aho. Mino ianao tsara tsy mino ianao dia izay no tena marina. Andray ry Ango. Finda daholo ary mahazo anareo reto e. Voan'ny pesta mpitevana. Andray ry Ango. Zany no marina e. Ze aleha rehetra dia i Ango a, tia anao aho e, olon-tianao aho e. Nefa tsy misy olon-tiako izany nareo. I Ango a, masiaka loatra ianao. Na dia ireny efa nirahana hatramin'izay ireny aza ve? Fa iza loatra ary izany Ango nitiavinareo rehetra taty izany e? Fa ianao ko iza indray moa e? Ah, diso adiresy ianao. Saingy efa babonao mantsy ny foko dia tsy afaka ny handahana intsony e, satria tsy mahafoy anao. Ah, dia ny anao izany no be indrindrako. Tana aloha mitsabo tena sao dia matin'ny aretim-pitia eo e. Veloma. Dia setra ve ny tena tiany no mahatonga azy miavonavona ohatran'iny e? Hiady ho an'ny fitiavako aho e. Dia elah ve ry Tolo ny sakana lehibe ho an'ny fitiavako e? Fantatro fa tia ahy ihany ko fa eh, noho elah dia tsy mety izy. Eh, ny fitiavana lesy tsy maha-mpiara-miasa. Eh, ny fo ny tompony ka samy miady izay ho anjarany e. Tolona ambony vatolampy letsy io ka zay tsy mahay mivaky loha. Ndry, fa misy inona atao maika be lah? Tena misy olana be keo ampiasana dia tsy maintsy mandeha any ah. Olana inona? Tsy tonga miasa ange tolony sady tsy any an-tranony e. Any ihany izy fa ho aiza koa e? Lanitra be iny koa ve moa ho very e? Ka ny telefoniny ary ange vonoiny e. Dia lasa aiza anefa izy raha izany ary mhm. an? Aleo ary rangahy aloha any e. Atsoko ndry raha vao misy vaovao. Mandehana ary ko. Nefa mitandrema tsara elah sao ho very any koa a. Hidio tsara fotsiny trano izay fa lasa e. Eh, dia inona no atao sefo a? Herinandro angamba izay tony no tsy tonga niasa intsony. Dia hipetraka amin'izao fotsiny tsika. Mhm. Tonga eo foana iny rehefa vita ny sitrapony ihany e. Eh, tovolahy nge ry Tolo ireny ry Lango e. Ohatran'ny tsy mino an'izany aho sefo a. Ahoana e? Tsy mbola hitako niaraka tamin'ny tovovavy izany mihitsy izy. Ah, ka aiza kosa no ahitanao izay any ambadika any e? Eh, zay nga ka tsy mifaka ako. Ka sady rehefa io fitiavana io nge no mibaiko dia tena adinonao daholo ny zava-drehetra e. Izany tokoa ve? Mhm. Eh, za koa nge mikasa ny hampaka-bady Joely e. Eh, zany e. Mhm. Dia tongava soa raha le andro malaza e. Eh, ka ianao mihitsy no vavolombelona fa aza matahotra e. Sefo, saika hanontany anao aho. Eh, mandrosoa ary aloha e. Petrapetra. Eh, eh, mihaino ary aho. Tsy izany fa zao e. Tena feno zava-miafina ity fiainana ity e. Hatramin'izao nge dia mbola tsy niverina i Toly e. Ary ny tena mahagaga ahy dia... Eh, inona ry Lango? Eh, Sefo, misy ve ny olona tena mitovy eto an-tany? Ah, ny hoe mitovitovy kosa angamba misy e. Samy manana ny endrika nataon'Andriamanitra ho azy ange e. Marina tokoa izany aloha e. Azafady aloha, maneno ny telefaoniko. Allô? Eh, allô, Iango, bonjour. Inona ny vaovao? Ah, Iango. Loza ity fa tena miaraka marina ve setra sy Iango e? Nefa izaho nanao sarim-bavy no nitorian'ny fitiavana. Tena tsy azoko. Sao dia misy ifandraisany amin'ny fanjavonan'i Toly ary izao? Lango, inona mbola alehanao aty ka? Sa handatsa? Hanontany zavatra aminao fotsiny aho. Inona? Lasa izy Felana. Tsy haiko. Tsy mpitahiry azy aho. Any amin'ny tolosetra ianao manontany azy fa reny ny sipany. Inona tsara? Tena olon-dratsy i Felana na i Ango. Tsoriko anao tsara izany. Efa nametraka fitoriana izay. Ho hitanao eo tsy ho ela izany. An? Izay ny valifatiko e. Ary tsy maintsy vitako. Loza ity marina. Tena nanenenako. Hidiran-doza ny zandriko. Tsy maintsy miaro azy aho rangahy. Izy aza nahavita be teo amin'ny fiainako. Tena mitatra be ty raharaha ty marina e. Fa misy inona e? Voatazon'ny polisy ange Iango e. Eh, Iango iza ka? Iango anabaviko. Anabavin'i Seho e? Eh, iza ny tena anarany? Iango mitia, kambana amiko. Hitako eo mitovy be nareo ko. Eh, ka zotahako izany sy satria tena Iango anabaviko ange le ho ampakariny sy e. Andao any dia ho hita rehefa tonga any e. Andao ary e. Lango a, tsy olon-tian'i Setra sy Baly ary Toly izany aho. Eh, ka i Setra ange nefa niteny fa atao tsy ho ela ny raharahanareo e. Dia tsy mino ahy ve Lango e? Mbola tsy nitia ary tsy nieritreritra ny hitia aloha hatreto. Andre ry Ango a, dia sahanao ve miteny an'izany eto imasoko? Tsy menatra akory. Nefa ny fitiavako anao no... Dia sanatria ve ka hiseho eto indray ny marina e? Dia ahoana indray ny fihetsika amiko? Indrindra amin'izao voarohirohy amin'ny zavatra tsy nataony izao. Tena nameloka ahy amiko ka. Nefa dia ho akamatatra lava iny ny fiainana. Sady mety hanova ny fiainany ho avy ny... Ah, leo an'izao fiainana izao aho ka. Tsy haiko intsony hoe iza marina ary aho. Ka na za koa ary ange mba manana olana be ry bavy e. Olana inona? Hum. Aleo rehefa any an-trano miresaka dia ho tantaraiko anao daholo ny tena marina rehetra e. Dia izay ilay tantara ry Ango a. Dry. Fa inona no mampiomehy anao eo izao e? Nefa tokony ho tezitra aza ianao. Ka tiako ho hita be izany ialahy manao hoe i Ango izany ko. Ndry koa. Fa tsy tezitra amiko ve aloha i Ango e? Tezitra. Tsy tezitra ahy e. Hitako eo setra nirediredy hoe tiako ange i Ango e, manja kely e. I Ango sarim-bavy no tiako. Ok saika menatra be aho. Azoko sary an-tsaina. Ohatran'ny sarimihetsika izany ny zotran'ny tantara rehetrako. Dia nifanoroka ve ianao sy Tolo sy Setra? Tsy nety nanoroka izany aho e! Ratsy paiso ako. Tena misy tantara mihitsy tsika mianadahy reto ka. Ee. Ie, fa zao aloha e, i Henoy koa ange ny anahy tany e. Andray marina. Hay dia nilalao fitiavana fo aho koa zany ry fa tsy nanao ny asako fotsiny. Ie, ka tamin'izany ange no nahazahoanay an'ilay dahalo e. Tena lalina izany marina. Hitako ange Batso nanitritrika fa olon-tiany aho dia dia niady koa izy sy erany e. Hay sendra ny sarin-datano any izy. Mahay ndry aloha ka. Ry sefo, ry Setra sy ny ekipany aza fanina tsy nahalala hoe vehivavy sarin-dahy ka maika fa olon-kafa. Sady isika anie tena mitovy e. Moa bakoly koa lesy ny tena nahay nanao ny taovolo sy ny taoendrika. Azoko amin'izay ny dikan'ireny rehetra ireny ka. Dia ahoana izany? Tena tian'lah angaha Herana? Hum. Aleo hijanona amin'izao ka. Sao mantsy raha tohizana ny anay dia very ko kilalao ihany. Aleo izany dia imehezana ko. Ny adidy vita moa mba fahafinaretana fotsiny mitantara azy amin'ny taranaka rahatrizay. Dia izay akia ilay tantara marina ry Herana sy Andriamatoa Sitra. Andray, tena marina ve? Izany ange no nahatonga handà mafy hoe tsy olon-tianao aho e. Andray akia, lalina indray izany. Nefa ange ry Anko a, za tena tia anao e. I Ango sarim-bavy iny re ry Setra fa tsy i Ango za, miala tsiny be dia be. Hum. Aleo tsoriko aminareo nefa fa za no. Namono an'i Toly ve? Eny tokoa. Tsy maty izy ka. Any ambanivohitra no nasaiko nambenana tsara mandra-pahavitan'ny mariazinay sy Ango saingy. Ok izay e. Tompon'andraikitra voalohany amin'izao zava-misy izao izahay mianadahy ka aza matahotra nareo fa tsy maintsy alaminay. Eny e, marina izany. Vokatry le nilalao fitiavana. Nareo ve milalao dia ny olona rehetra mifanina daholo manantena ny fitiavanareo? Tena diso fitefa ny ahy ny fitiavako e. Tany amin'ny olona nilalao azy fotsiny no nitefa. Raha mba fantatrareo mantsy ny fitiavana niredareda tato anatiko tato. Andao alainy Tolo dia ho hazavaina amin'ny rehetra ny tena marina e. Amin'izay tsy hisy hanantena intsony ny fitiavana nilalaovinay iny. Fa ny ahy aloha hafatra kely fotsiny e. Aza mba milalao fitiavana raha tsy te ho sahirana e. Ie, mety hahita fonja tsy lera tokoa toy ny nanjo ahy. Dia mety haka olona an-keriny ohatry ny nataoko ary saika nidirako am-ponja koa ny kilalaonareo. Hum. Mafy amin'izay iharany tokoa satria nahatonga ratram-po. An, tena fay aho e. Tsy hilalao fitiavana intsony aho. Nefa ange mba fitiavako an'ilay anadahiko ihany ange no nahatonga anah hanao an'ireny e. Ny ahy indray fitiavana te hivoaka ny trano fotsiny. Fay koa e! Sao lasa sarim-bavy tena izy eo. Nifarana teo. Ny lalao fitia. Nosoratan'i Isabelle Razanamampionona. Nolalaovan'i Ravo. Salohy. Carole. Niaraka tamin'i Faly. Rakoto. Fetra Sarobidy.